Alatsinaindray andro topilasy vavya fifaliana sy firavona no aterinay atokantranonareo tsirairay avy any amin'ny satakariva izao manasanao anaraka an'ity fandaran'ity hatramin'ny farany aza miala eo amin'ny fahitalavitra aloha fa vavoasoso mahafinaritra no ifamizarana irahana amin'ny bet 261 ho amin'ity takariva ity. Andao aloha hotsaroana kely ny valin'ny fisariana roto 535 zay no tatosaina tamin'ny omaly tamin'ny 10 € latsaka fefany sy ny 450 ihany koa atao anatin'izany. Ho an'ny zay loto 450 zay ary dia hitatsika atao ny 6 27 32 49 ary ho an'ny 535 1 4 13 18 ary ny 27. Tompoko lasy tompoko vavy mbola tsy tapa-kevitra ihany nareo efa herinandro mahery zay no nanentaketana hoe mba vakio amin'izay ka ny ho an'ny 535 mbola tsy vaky izy ao vola mitetina 900 sy arivo sy enalina sy teletsy ary valo amby efapolo tapitrisa no omeny bet 261 ho an'ilay tsara vitana mahita ny laharana 10 ao anatin'ny 10 amby telopolo ao anatin'izany lalao loto izany. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet 261. Bet 261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatrery zao ndray ary andaotsika hiaraka kely ihany anatina azakazatsovaly andray amin'ity iray mitoraka ity PMU bet ny anaran'izay zanam-pandaharan'izay anasakanao manokana ity azakazaka ho arahantsika rahampitsy fa 5 amby roapolo ny volana janoary ity ho any Cannes sur Mer antsika ho la France ny misy an'izany any anatina réunion course 4 raha toa ianao ka efa zatra raha anatin'ny azakazatsovaly dia efa omeko anao aloha ny andinidininy raha mbola tsy zatra raha ianao dia natao anao ty fandaharan'ity satria misy ny spapa atolotsay manokana ho anao irarina moa zany mba ho voaka pandresy andray soary atoloko anao ny andinidininy araka ny plazaiko teo ho any Cannes sur Mer sika amin'ity azakazaka ity edinany prix de Marseille ho arahana amin'ny 4 lasaka 10 minitra arivo eto Madagasikara anatina alavirandalana 2 metatra anatina course plat 9 ny mpanday anjara ary piston sable ny azakazana amin'ity indray mitoraka ity. Izany ary ny base 11 le mètre 12 Christian Demuro. Belle chance à Koussa 4 Christophe Soumillon 2 Guyon Arni 6 Blondel. Outsider Sakoussa Itatsikori 9 Pachelot 7 Stéphane Pasquier Arni 8 Besnier. Redélaissé Koussa Tamtire Mtourakaïtia Ri 5 Véron Ni 13 Velan Arni 3 Mendizabala Tstena Mukacha. Ireto ary ny favori 12 Christian Demuro ary ny 4 Christophe Soumillon 1 Eddie Ardouin. Coup de cœur nomenany 15 Crastus. Raha toa ianao ka miandry an'ilay spapa eto amin'ny bet 261 dia hitatsika ao ary ny 12 4 11 6 ary ny 1. Ny bet 261 dia manolotra antsika ny CAN 2021 manomboka ny 7 janoary ka hatramin'ny 4 febroary 2024 milalova miaraka amin'ny sport bet ny bet 261 amin'ny relalo rehetra mandritra ny CAN 2021. Azadinona ary manomboka ny 7 volana janoary ka hatramin'ny 4 volana febroary 2024 ny CAN 2021 bet 261 Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery.
Baolina hono boribory araka ny fitentsika malagasy ndraindray kosa nefa tsy miankina amin'ny vintany izy io fa miankina anatina stratégie sy teknika maro isan-karazany zay le hoe ny fahaizana no mampandresy atao anatin'ny sportibet. Andao sika aloha iaraka ilona kely anatina kanina aloha amin'ity iray mitoraka ity satria malaza tokoa zany kanina zany amin'izao fotoana iainantsika izao ka amin'ity iray mitoraka ity sady mijery baolina ianao amin'ny fahita lavitra no milalao mety azo vola eto amin'ny bet 261 indreto misy lalao roa anasako anao ao anatin'izany lalao sportibet zany azonao mampitombo ny vola mety ho avy roa eny avy telo eny avy dimy eny andao no kotiny ilazan'izany ireto ary ilalao anankiray ifanandonan'ny Cap Vert sy Sénégal makany zareo sénégalais tsika amin'ity iray mitoraka ity engany mba tsy ho Sénégal mahazo baika izy ireo fa hibatany amboara manana cote 1.60 ry zareo amin'ity iray mitoraka ity eo ihany koa lalao ifandonan'ny Maroc sy Malawi makany zareo Marocain sika cote 1.31 no ao anatin'izany lalao zany raha reo lalao roa reo zany dia efa miverina ho 2.9 ny cote zany hoe efa mitombo avy roa eny mahery ara satria raha milalao Real zany ianao dia miverina 700 sy roa alina be zao vola aza misalasala ary sady mijery baolina mahazo fafinaretana no sady mahazo vola ihany koa raha mivoaka mpandresany mpilalao. L'autobet dia manolotra mantsika ny multitirage comme million 4/50 fa ino zany fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20 amin'ny iray amin'ny telo amin'ny dimy ary amin'ny fito ora hariva ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro afa ihano amin'ny bet 261 tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao l'autobet mihodina ny vitana bet 261 sambatra ry sambatra izy sambatra ry mahazo sambatra ry efa misarotra fiainana tompoko lasy tompoko vavy mafy ny mitady vola kanefa ny bet 261 dia tsy mitsahatra mitondra vahaolana ho antsika tsirairay avy any satria sady milalao no miala voly ary indrindrindrindra mandresy ary mahazo vola ao anatin'ny lalao eto amin'ny bet 261 antaondresika hiditra ao anatin'ny l'autobet ampiodina ny vitana ijerindray hoe iza no lasa millionnaire eto amin'ity nosy Madagasikara itsika ity amin'ny alalan'ireto lalao loto arosy ny bet 261 reto efa voninao moa ny police des jeux miaro ny fangararany lalao azonao atao ihany koa tompoko lasy tompoko vavy ny manatrika an'izany fisariana zany ety amin'ny casino Fimaroli ety ka ireto ary ny valiny fisariana ho an'ny loto 450 na ny 535 ho an'ny 450 ary tamin'ny 120 dia voasaritsika atao ny taremarika 29 8 31 2 ny tamin'iray ora kosa dia hita atao ny laharana 25 21 26 45 ny tamin'ny telo ora dia voatsapaka ny 30 45, 38, 39 ary ny tamin'ny dimy ora dia hitantsika tao anatin'izany 450 zany ny 26, 5, 14, 50 ho an'ny loto 535 kosa dia hitantsika tao tamin'ny dimy ora latsaka fefany ny taremarika 3, 1, 5, 21, 12 ny vola tompoko lasy tompoko vavy dia fitaovana entana natanterahana ny nofinofy sy izay mety mahafalifaly antsika tsirairay avy any ka eto amin'ny bet 261 dia tsotra sy mora no mitady vola raha te ho lasa milliardaire ianao dia any anatin'ny azakazatsovaly any raha te ho lasa millionnaire ianao dia any anatina loto ary raha te hampitombo ny volanao ianao dia any anatin'ny sportibet maro ihany koa ireo lalao isan-karazany eto amin'ny bet 261 ka aza misalasala tompoko lasy tompoko vavy tante ho any foana na hoanina tsy hoany ozy izy ny tanora fa mampiova ny fiainanao ary indrindrindrindra mahasambatra ny mandresy eto amin'ny bet 261 zay indray ary aloha tompoko lasy tompoko vavy ny masaka azy natolotra ho amin'ity takariva ity manome fotoananao indray ny tena koa ho amin'ny raha mpitso aza miala amin'ny bet 261 veloma finaritra tompoko vavy makasitraka tompoko la